Amaranantsika vaovao kosa ny sehatry ny fanatanjahantena. Faritra roa dia Vakinankaratra sy Menabe no andalovan'ilay hetsika ara-panatanjahantena Trail Île Rouge. Dingana maro no tsy maintsy ho lalovan'ireo mpandray anjara rehetra ao anatin'ity hetsika ity ary inoana fa alinany maro izany. Hotanterahina ny 4 hatramin'ny 15 jona ho avy izao ny andiany fahefatra amin'ilay hetsika ara-panatanjahantena Trail de l'Île Rouge izay atao any amin'ny tapany andrefan'ny Madagasikara iny. Nampahafantarin'ny mpikarakara dia ny Africa Trek and Run sy ny mpiara-miombon'antoka aminy tamin'ny fomba ofisialy androany moa ity hetsika ara-panatanjahantena ity ka ny faritra Vakinankaratra sy Menabe no handalovana izany. Dingana 6 no sedrain'ireo mpifaninana ao anatin'ny 15 andro ka hisongadina amin'izany ny fahitana ireo toerana mahafinaritra sy miavaka eto Madagasikara toy ny Tsingin'i Bemaraha, ny Allée des Baobabs. Tombo lehibe ho an'ireo mpihazakazaka tokoa ny fahitana ireo toerana, indrindra fa ireo vahiny avy any ivelany izay manokana eto amintsika handray anjara amin'ity hetsika ity. Miisa 35 ireo mpandray anjara no handray ny fiaingàna ao Betafo ny 4 jona, ka ao ny Malagasy, ao ihany koa ireo taratany vahiny izay monina eto Madagasikara sy ny avy any ivelany. Maro ny mpikarakara ny fangatahana handray anjara ho an'izy ireo, saingy noferana ho 35 ihany izany tamin'ity andiany fahefatra ity. Tsy mivoana amin'ny tarigetrany moa ny mpikarakara amin'ity hetsika ity ka ho azy ireo dia ny hahazahoan'ireo mpifaninana fahafinaretana amin'ny fahitany ny hakanton'i Madagasikara no laharam-pahamehana. Efa vonona tanteraka ny mpikarakara rehefa tomombana daholo ny rehetra handraisana ireo mpifaninana ka ny figadonan'ny fiaingàna ao Betafo sisa no andrasana. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy, izay ny vaovaontsika tamin'ity takariva ity, dia ankasitrahana hatrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mitohy hatrany ihany koa ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra Ma TV amin'ny alalan'ireo fandaharana efa nalamina natao hanomezana fahafaham-po anao, dia eo amin'ny rahampitso indray ary izahay manome fotoana anao. Mankasitraka tompoko. Assurance AVA, Tsinjovy dieny izao no avin'ny fianakavianao. Aro, miaina sy mihary, mandry ivon'ny Narahinao vato. teo ny vaovaon'ny MaTv miaraka amin'ny Assurance Aro.